Amin'ny maha solombavambahoaka ny tena moa izany dia nidodododo ny olona tamin'ny alahady nanao ny vonjy rano vaky, nanaitra ny tena dia avy hatrany moa dia nandray ny andraikitra amin'ny maha solombavambahoaka izany. Nanaitra ny fitondram-panjakana mahefa isan-tsokajiny ary hatrany amin'ny filoham-pirenena izany, hatramin'ny tompon'andraikitra taty an-toerana. Ary isaorana voalohany tamin'izany moa ny tompon'andraikitry gendarmerie tety an-toerana izay nandefa olona avy hatrany teo no eo nijery ifotony zava-misy sy nanome courage ny olona taty an-toerana izany noho izay hain-trano izay ary nanampy azy ireo koa tamin'ny famonoana afo. Ary rehefa vita moa izay dia omaly dia omaly ihany dia isaorana ny fitondram-panjakana fa tonga dia efa nampidirina tao anatin'ny conseil des ministres izao voina izao ary izay no nahatonga ny androany nisian'ny solontenam-panjakana Nidina avy hatrany nijery ifotony sy nitondra ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana niaraka tamin'ny BNGRC tamin'ity androany ity. Ary eto dia manao antso avo araka manamafy ny tenin'Andriamatoa Minisitra amintsika rehetra malala-tanana, tompon'andraikitra manana ny tokony hatao mba hifanentana mba hanao ze azo atao satria ny zavatra toy izao dia tsy vitan'olon-tokana ka iaraha-mientana mba hahafana manamaivana ny vesatra izay mahazo sy nianjady tamin'ireto vahoaka eto amin'ity Bematsatso ity ka dia manentana antsika izany ary misaotra ho an'ireo izay efa nandray anjara sy nanao dia mbola manentana ho an'ireo izay afaka manatanteraka izany. Ny fitondram-panjakana moa dia hanentana hatrany izay satria mbola ny ministeran'ny mponina izany dia mbola hijery araka ny filazany izay mbola azo atao, toraka izany koa ny ministeran'ny fampianarana izay efa nanisaka naniraka ny tompon'andraikitry ny fari-piadidiam-pampianarana taty amintsika tamin'ny omaly hijery izay tokony azo ifanampiana sy azo atao ka dia manentana anareo tompon'andraikitra isan-tsokajiny izay ary misaotra amin'ny anaran'ny vahoaka ny Bematsatso sy ny vahoakan'ny distrikan'Ambatondrazaka amin'ny ezaka sy ny fiaraha-miasa nataon'ny fitondram-panjakana mahefa sy izay rehetra malala-tanana nifanampy tamin'izao voina izao.